Tompoko lahy sy tompoko vavy. Andevony. Malagasy ray no Malagasy reny. Saingy etsy ange rehefa mba miteny mirehareha ery, kevoka sy kasy, tsy miteny intsony ny teny Malagasy. Nidiran-doza isika. Nidiran'ny angano f'izy mianakavy ao an-tokantrano tsy misy ray miteny Malagasy intsony. Voazanaky ny hafa hatrany anaty fony. Raha sendra izay mpamangy miteny Malagasy izy mianakavy, ndrao mangasiasy. Tsy hainy ny mamaly ireo Malagasy havany voafatotry ny hafa ny lela sy ny vavany. Raha miteny gasy izay miresaka aminy, raisiny mihitsy ho olona ambaniny. Ny tenin'ny vahiny no ataony lazany fa mahamenatra ahy izato tenin-drazany. Izay no zava-misy iainantsika eto aloha. Inona ny tohiny? Ahoana sy ahoana? Hoy aho mamaly rehefa atsy ho atsy dia honohono sisa ny teny malagasy. Ny andro ho avy angamba aoka ho tenenina sy ho lazaina tsotra tsy afenimpenina. Ny gasy dia handoa ny azy izay tsy levony, ny vahiny handihy. Mitombo ny andevony. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.